Salama, inona vaovao? Ah, Elaela tsika. Mba hita fa tonga indray zao ny fotoam-pambolena, dia saika mahita avy kely zezika aminao. Zezika hoe? Tena tsisy zezika eo rangahy ty zao, fa tena mbola nambolena vilona daholo ny zezika. Hitanao fa tena ao anatin'ny fotoana fambolena vilona zao, dia tena tsy misy tao ataraiky kely ianao. Raha tsy vita indray eo fambolena vilona zay ianao vao mety mba misy zezika ho anao. Dia votsotra indray aho zany tamin'ity. Atao ahoana fa votsotra kely ianao zany? Eka, inona malaza, manakory ny fandehan'ny fiompiana ato? Zaho mandeha moramora ao rangahy, mikarakara kely an'ireto omby ireto, dia mandanindany fotoana kely ato. Mandroso ary ianao e! Mandroso ary rangahy! Mandroso anao fa. Tsara nga ty zany. Ah, mahazo ianao rehefa manatsara taranaka ka. Ah, mila manatsara taranaka fotsiny ianao dia mahazo taranaka omby ohatr'izao raha hoe mitady taranaka omby ohatr'izao. Zany, ka le fanatsarana zay no tsy azo hoe manakory zany ny fanatsarana atao amin'izany? Hitanao, raha manana omby vavy ianao an, dia misy olona mitaiza mitazona lahin'omby avy any amin'ny Fifamanoro, izany hoe omby lahy efa voafatina sy mamokatra tsara izany, dia mila mitondra ny omby vavinao mankany ianao, dia ampanarahana amin'ilay omby lahy any izany ilay omby vavy, dia rehefa avy eo ianao izany an mahazo taranaka tsara ohatr'izao. Ka nenay anie rangahy ty le omby gasy le zafindrony reny moa zany e, ka mba mety mba mahazo ohatran'izao zany raha ohatra zany zay hoentina any. Tena mahazo mihitsy ianao ka, tsy hoe ny omby efa vazaha ihany no entina any fa ny omby gasy mihitsy aza no tena betsaka ny olona manatsara taranaka amle le omby any, de tsy mifidy zany na omby gasy na zafindrony fa rehefa tonga eo zany de efa manome taranaka foana zany le omby lahy. Ka eo amin'le ohatra zao hoe ny anay zao omby gasy gasy zany de manahoana raha ohatra ka hoe hoentina any le izy a, mety hety ve ry zareo? Ah, mety izy ka, mety izy, fa ianao zany raha ohatra hoe manana omby gasy ka hoentina any de tsy hoe vao nahazo zanany vavy hatrany ianao de azo taranaka hoe efa tsy hoe azo lazaina hoe efa tsara io, fa mila manohy an'le le fanatsarana taranaka zany, de iny zanak'omby vavinao iny indray a no entinao hatsaraina am'le omby lahy manaraka zany, de amin'ny farany ianao zany a mahazo taranak'omby tsara. Zakana ihany ve nefa ny fahefa-mividiny, satria ianao zany milaza hoe tsy ankanavaka le izy fa ze tonga any de omeny daholo? Eo am'le fahefa-mividiny ohatra hoe tokony ho saran'le izy zany? Ah, le izy mora ihany fa tsy de azo atao hoe lafo ka. 1500 ihany ny sarany. Dia ianao izany rehefa mampanaraka omby any dia tsy maintsy mahazo récit fanamarinana hoe nampanarahana tamin'ilay omby lahy avy any amin'ny Fifamanoro aho ilay omby vavinao. Dia ilay izy aloha atao hoe mora ihany fa tsy dia hoe lafo e. Eo mikasika ny sakafo indray nefa manao ahoana hoe raha tonga any na tonga eny amin'ny any ambanivohitra eny ve le omby mety hoe hifidy sakafo, satria eny moa dia miaina amin'ilay hoe ville gasy. Raha toa manko izany manatsara dia tsy maintsy anontaniana ihany koa ny hoe manao ahoana ny sakafo hohaniny. Izy ve tsy hifidy ville fa rehefa ville ihany koa nefa dia hohaniny daholo. Izy aloha rehefa mahazo taranak'omby tsara izany ianao dia mila mamboly ville. Ah, mila mamboly vilona eny an-tanety ianao an, dia rehefa mahita any ianao an, dia mila mamboly vilona eny an-tanimbary. Dia tsy vitan'ny hoe rehefa mahazo taranaka tsara dia hoe mijanona amin'ny vilona fotsiny fa mbola manome provandy ho an'ny omby koa ianao izany, izay vao hanome ronono araka an'izay tokony homeny ilay omby. Tsy maintsy manome provandy ianao izany an, dia. Mamboly karazan-karazam-bilona zany ianao, tsy maintsy ataonao zay. Eo amin'ny firy taona eo zao no nanomboka nanatsara ronono? Satria manko rehefa mahita an'izao zavatra izao aho dia tena liana be aho, dia eo amin'ny firy taona eo zao zany no tokony mba azahoako ohatran'izao raha manomboka aho? Raha manomboka ianao tsy dia ela ka, mihodina indroa eo ihany ianao dia efa atao hoe any amin'ny 3 taona any ianao dia efa mahazo karazan'omby ohatr'izao. Zany a? Aa tsisy ka, tsisy problème fa sady ny tombony koa anie rehefa ohatra ianao mitondra omby any a, dia rehefa teraka ny ombinao dia mahazo fanamarinam-pahaterahana avy amin'ny teknisianina Fifamanoro ianao e, izany hoe rehefa teraka izany ny ombinao a, dia manatona ny teknisianina Fifamanoro ianao a, dia mahazo copie-pahaterahana. De rehefa mivarotra omby ianao any aoriana, tsara zany le ombinao de mba mora zany ny hivarotanao azy, rehefa hitan'ny olona hoe efa tsara le omby. Tena tapa-kevitra aho rangah fa de anatona any zany no tena marina fa anay mbola zatra an'le eny ambanivohitra moa de nefa zao efa mba mivoatra mijery an'izao ronono zao hoe 25 litre, 20 litre, nefa ny anay zao de mbola miaina amin'le telo, efatra farany betsaka. An tena mampirisika anao mihitsy ny tena hanatsara ny taranaka fa tena mamokatra ronono mihitsy le omby rehefa tsara le taranak'omby ka. Fa ty ny saika teneniko anao, misy karazany roa le fampanarahana, de misy misy fampanarahana eto tanana, de misy fampanarahana amin'ny ombilahy zany. Ny ahy aloha zany amin'ny ombilahy ihany no mahazatra ahy e, fa misy an'le atao hoe insémination artificielle fa misy ramose zay hoa ao akaikinay ao no tena mampiasa an'izay. Asa ianao raha ohatra liana amin'izay dia mba hoentiko mankany ianao mba mifampiresadresaka aminy fa izy no tena efa zatra mampiasa an'izay insémination artificielle zay. Dia iny no tena mitovitovy ihany zany le taranak'omby azo nefany amin'izay fotoana izay? Ah mety mitovy, mety mitovy ka, mety mitovy. Fa ny iray hoe hoenti-tanana le inséminateur fotsiny zany no tonga eto moa ny raha ohatra ianao mitondra amin'ny ombilahy dia ny ombivavy no entina manatona any amin'ny ombilahy. Eny aloha fa dia tena mahafa-po ahy rangahy ny valim-panontanianao ary tena faly mihitsy aho rangahy ty maheno an'izany ka dia mety mba hitombo indray izany ny ronono eny an-tanàna eny. Mahereza fa aza kivy fa hatsarao ny taranaka fa tena hita hoe misy tombotsoa be le fanatsarana taranaka dia andao ary ianao hoentiko any an. Ty mihitsy le rangahy tadiavintsika rangahy fa tena tsara. Salama ve ramose? Tsara fa misaotra. Ie. Masalasala fa ahoana? Saika nahitondra an'le rangahy ty aho fa tonga tao amiko tao izy. Izy io zany mpampiompiompy any ambanivohitra any dia manontanontany ahako an'ny resaka insémination artificielle dia Ny ahy moa lahan'omby no mba ampiasako dia tsy dia mahafantatra loatra an'izay aho fa le rangahy atsy hoa no mahafantatra an'izay fa ndao anao hoentiko any dia io izy mba tonga mba hila fanazavana kely aminao. Hay ve e! Eny ary e! Averiko aloha nareo mianaka fa mandeha kely aho a. Eny ary ho'a e! Fa misaotra anao. Eny raharaha, eny raharaha, aa. Mba nahita an'le taranak'omby aho zany an, nameny anah aho hoe Misy ny hoenti-tanana dia misy ny resaka lahan'omby izany, avy amin'ny fifamanoro daholo. Hay, dia tsy maninona ozy fa ny ahy aloha dia hatramin'izao mbola lahan'omby foana fa izy indray mampiasa an'ilay artificiel. Dia andao aloha ozy ho eto any, ho entiko any dia izay izao mba tena mba mahaliana ahy rangahy ty ka dia raha mba afaka tafatafa kely amiko amin'izay ianao mba manakory ny tokony programme amin'izy. Hay aa ka rehefa mangetaheta an'le izy ianao de ho lazako aminao le fomba ahazahoana azy zany, fa marina tokoa ny voalazany aloha fa hatram'izay aho ka hatram'izao, hatramin'ny nitomboako niompy omby zany aho de za aloha de tsy niala tamin'io mahitsy satria amiko io a mora atao le izy, ka ny torohevitra ataoko an-dRakà voalohany a, ahana fotsiny zany ny ze fihenjen'io omby io. Mihitsy iny. Mora fantatra ny misy marika zany ahalalan'ny rangahy hoe mihitsy ity omby ity na izy taitaitra, miranga ny sofiny na misy tsilolo mivoaka avy amin'ny fivaviany. Zany no fomba fanaraha-maso an'le fihenjen'le ombivavy zany. Ka raha voaraka an-drangahy zay, tonga rangahy zany de miantso ny inséminateur. Zay le fampanarahana hoe tanana. Ny telephone an'le rangahy moa efa aty amiko aty. Ah, tsy vitan'izay ihany koa fa azo an-tanàna ny ahy tsy dia lavitra loatra, azo antsoina izy. Ka eo amin'le hanina zao, eo amin'le fahefa-mividy, mety mba zakan'ny eny ambanivohitra ve le le prix an'le izy zany sa eo amin'le vidin'le hanina zany e? Le insémination teneninao zany? Dray rehefa tianao le izy efa mahaliana anao vao vidy. Satria rehefa tsy misy maro tsy naika ny toerana aty ka rehefa manintona anao le zavatra vao vidinao foana iny. De ronononao omeny ny zanak'omby iny voalohany a, 12 litres farafahakeliny. Mba eritrereto am'zany. Ny voalohany zay sa? Voalohany zay. Raha ataoko zany ne le iny de mety. Firy ny anao omeny le ombinao moa zany zao? Ah, le mbola vao efatra koa. Iish, hitanao zay fatiatoka anao? Fatiatoka be vavany ianao fa tonga ianao de midira amin'ity zavatra ty mahitsy fa ny zanak'ombinao voalohany hoa. 12 farafahakeliny. Aorianan'izay any amin'ny roa tonga dia any amin'ny 20. Mihoatra an'izay mahatratra hatramin'ny 30 ka. Aza misalasala ianao, aza vilona gasy ianao fa zao fotsiny ah, tsy maintsy mamboly vilona kosany aloha ianao. Zany tsy miaina ny tolona hoe provandy sy ny karazany sa? Ah, manao an'izay keo ianao ka. Eh, mifana fanampin-tsakafo ny omby an provandy. Na ny mijery an'le ombinao aza mahalandilandy sahala amin'ireny iny ireny ka rangahy ty. Tena rangahy ty tena resy lahatra fa de tena saotra anao fa tena. Fa raha vitany ianao fa iny le rangahy rangahy ty ah. Fa salama anao tompoko. Eny tompoko, salama ianao, salama ianao. Ah, tonga tsy nasana hoe ianao nasesikin-drazana fa eo am-piresahana anao mihitsy zay izao. Zany an? Zany hoe le raha namany ty ah, ah, mpampiompy voalohany izy zany. Rangahy ray mpiompy hoe mpampasy ombilahy, za le manao an'le fampanarahana eto tanana, de noentin'le rangahy ty izy hoe fa mba mahaliana azy izy le mahaliana azy le fampanarahana hoe tanana zany, de ohatran'ny mpanaka nanadihady ahy izy, ka ianao io fa tonga de mba hazavao kely aminy rangahy ty fa soa azy ianao fa tonga soa. Eny tompoko a! Ah moa zany enay moa le any ambanivohitra hitanao ihany zany e! De nenay le omby gasigasy reny ka sendra mba misy ranamana fangalako zezika zay zany de mahita an'le taranak'ombiny tsara zany a de tena liana ary tena mahafinaritra ahy mijery an'le. Za zany tsy hisalasala tsony fa de efa alao rangah de tonga de omeko vola aloha anao de andao rangah ny ahy tonga de mbô tsoy ao le ao raha ohatra ka. Raha ohatra zany aho ka hoe nahita ny fampiasana ny fampanarahana momba ny ombilahy. Samy manome taranaka tsara zany ny fampiasana ny ombilahy. Zany hoe tsara zany le rasiny sy ny fanaovana fampanarahana enti-tanana na hoe amin'ny teny baiko zany hoe insémination artificielle. Ny fanaovana insémination artificielle dia fanatsarana ilay taranak'omby. Izany hoe araka io voalazanao hoe raha omby gasy no anananao ka atao hoe matanjaka tsara, ao tsara ny heriny, lehibe satria raha ny tena marina manko zany an, amin'ny fampanarany amin'ny fanaovana insémination artificielle zany dia le omby zany tokony hoe ny taonany an 15 volana ary milanja eo amin'ny 300 kilao eo. Kanefa raha amin'ny omby gasy indray zany an, jerentsika le hoe manao ahoana le vahany, ny halehibeny zany fa azo atao tsara ny manao insémination amin'ny alalan'le omby gasy. Rehefa atao insémination artificielle le izy an, dia manome mihatsara zany le taranany. Io zany tsy voatery hoe tsy maintsy ho vavy io na ho lahy fa raha ohatra moa mahazo vavy izy an, arahaba soa arahaba tsara, zany hoe le zanany vavy zany an tsara noho le reniny. Zay zany le hoe fanatsarana ilay taranak'omby an, ny fanaovana insémination artificielle na fampanarahana haingon-tanana. Ka ianao moa zany milaza hoe ao ny ahy tonga dia ampanarahako fa misy fepetra arahana zany amin'ny ahatongavana fanaovana ny insémination artificielle. Eo aloha manao ahoana le fihenjan'le omby satria ianao zany tsy maintsy miditra ao amin'le valan'omby isan'andro isan'andro isan'andro. Zay le hoe fanaraha-maso isan'andro isan'andro ao amin'le omby vavinao mba ahafantaranao hoe tena taitra na mihenja ilay omby. Dia eo ihany koa ianao an, tsy maintsy mba mamboly vilona koa ianao. Misy zany le hoe vanim-potoana fahavaratra, zany zany anao mba mamboly vilona hoe andeha hamboly kizozia aho an, andeha hamboly Guatemala aho an, andeha hamboly chloris aho. Fa ireo masomboly ireo zany an, misy any amin'ny Fifamanoro izay any Andranomanelatra ny foibeny. Le vanim-potoana ririnina na anelanelam-potoana, eo ihany koa zany le hoe misy vola atao an-tanimbary. Dia tsara koa zany rehefa miala le varinao an-tanimbary iny an, Mba mamboly raigrasy ihany koa zany ianao mba hitsinjovanao amle sakafo any amin'ny main-tany. Anao zany raha vao mahavita an'io voly io dia tena fohy dia fohy le fotoanao fa eo fanaraha-maso tsara ny zavatra atao. Zay mahatonga an'le hoe dia ny mbola miainga amle omby gasy zany ianao dia manatsara tsikelikely tsikelikely mandra-pahatonga anao amin'ny tena mampahomby ny omby rehetra. Tena mahafinaritra, tena mahafinaritra zany torohevitra zany fa tena. Tsy hisalasala intsony aho satria tena na tary aho na tatsy aho taminao tena afa-po tanteraka. Indray takariva sembatsemban-drahona. Keroa andinany. Tsy lazainy ilay falehako. Io lakan-kely iray natopatopan'alona. Nikarenjy tanivon-drano ao Antomoron'Orambaratra. Nanezakezaka ny hamonjy tora-pasika. Nanezakezaka ny hamonjy tora-pasika. Nalefako tany an-tanàna ny eritreritro. Indreo ny mpianakavy. Bonjour. Bisous. Manahoana? Manahoana ianao madama, ianao mihitsy izao no tadiaviko. Dia inona ny azo atao ho anao izay? Anao moa ilay teknisianina fifa manao ireo? Eny tompoko. Aha, teraka ny ahy ilay omby dia izay no mba nitadiaviko kely anao madama azafady indrindra. Ay, saika haka fanamarinam-pahaterahana. Ie. Nentinao ve ilay taratasy nampanarahana? Tia zany fa. Ay, ie, misaotra anao. Soa ihany ny nentinao ity fa ilaiko be mantsy ity hanaovako an'ilay izy. Andraso kely vetivety ary aloha haka taratasy e. Miala tsiny vetivety. Ewa, tsy maninona fa andrasana anao tompoko. Fantatrao? Ah, vola zao mba nomaniko anarany. Vola. Dia iza ny anaran'ny reniny? Ay, mbola kialamaity aloha no nataon'ny ankizy anarany hatramin'izay. Ie. Ary oviana izy ity no tena teraka? Tamin'ny lakamisy. Lakamisy tamin'ny. 24 mey. Roa sy, ah, dray. 2012. Ie. Ie. Ny ray moa izany efa fantatro hoe teo. Inona ny volony? Ah, sady mena. Tsara tarehy izy. Sady mena mahakely. Ay, arahabaina aloha izany fa nanao vavy kely. Ie. Tena saotra betsaka fa dia nahazo. Eny ary e. Ie tompoko. Ie. Ie, misaotra anao koa nitahiry an'ity satria tsy afaka nanome an'ilay kopia mantsy raha tsy nisy an'ity. Ity moa izany mbola mety ho velona sa? Ity tahirizo tsara any aminao. Tahirizo tsara. Ity izany ny kopia an'ilay sara kely a. Dia ny tsara angamba ny hoe manana kahie ianao dia mba andraisanao an-tsoratra ny mombamomba azy. Dia soratanao ao anatin'ny kahie ny rainy, ny reniny, izay, inona ity izy ity? Ny fahasalamany, izany hoe rehefa manao vaksiny dia soratana ny daty, rehefa manao ody kankana sy ny rehetra rehetra. Ka ny tiako hamafisina aminao an, angamba efa maro ny torohevitra nomen'ireo namako, fa mila fikarakarana manokana izany ilay sarafo kely vavy, eo amin'ny sakafony, ny fahasalamany, ny fahadiovana sy ny rehetra rehetra. Dia aza atao tsirambina mihitsy izany fa efa tsara ny karazan'olonao fa ny fikarakarana sisa atao. Chloris aha zany dia atao vilona. Vilona tsotra io koa dia aha dia avadibadika. Mololo tsy mety? Tsy mety angamba fa anao vilona tsotra fa ny tsara indrindra dia chloris. Dia manomana vilombaina ianao dia rehefa tonga ny formule anao dia mampiasa ianao. Dia aza atao tsirambina ny torohevitra fa efa tsy nahazo vavikely ianao izany izay. Eny ary e.